Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny atao hoe fananana iombonana dia fananana iraisan'ny besinimaro. Ohatra hoe ireny CEG ireny, EPP, hopitaly. Vitsy ny olom-pirenena manaja azy. Izany hoe mila fanentanana bebe kokoa izany ilay toe-tsaina mihitsy izany no mila beazina hatrany ambany, hatrany amin'ny fianarana ny ankizy. kely hanaja an'ireny fa raha vao tsy ampy ilay fanabeazana dia tsy tsy voahaja ilay izy satria raha mahita ianao rehefa mankeny amin'ireny hopitaly ireny raha tsy asiana soratra eny hoe hajao ny fahadiovana tsisy manaja nefa izany tokony tsy ilana soratra fa tokony raha voataiza hatrany am-piandohana ny ankizy tokony efa fantatra fotsiny hoe hopitaly tsy andehanana farahy ohatr'izay. Fananana iombonana, fananam-panjakana rehetra ohatran'ny hoe ny arabe, ny fotodrafitrasam-panjakana rehetra ireny. Ny poteau andrin-jiro ireny, ireny jiro apetaky ny jirama rehetra ireny, izay ny fananana iombonana, izy daholo rehefa fananam-panjakana rehetra. Hatreto aloha izany tsy mbola tena hoe ao anatin'ny fifanajana isika, tsy ampy mihitsy izany le fifampitaizana sy fifampitondrana mihitsy no tena tsy mety eto amintsika izany no mahatonga an'izay. Satria ny olona tsy manomezaka, tsy manaja an'ireny fa manimba fotsiny, mangalatra. Ny vahaolana tokony aroso dia tokony asiana fanabeazana mihitsy ny olom-pirenena tsirairay avy e! Mba asiana fananarana ary raha misy ny mangalatra sy manao ny tsy mety dia tokony faizina araka ny lalàna mihitsy dia amin'izay tsy misy mangalatra sy manimba intsony ireny. Fananana iombonana izany dia fananam-panjakana fa iombonan'ny vahoaka izany, izay ilay hoe fananana iombonana. Tsy dia misy manaja firy intsony ilay izy amin'izao fotoana izao. Miteraka voka-dratsy amin'ny zavatra rehetra mihitsy ilay izy. Raha ohatra izao ny mpamily izao ireny panneau simbaina daholo dia lasa manaonao foana ny mpamily tsy hoe mandeha moramora zany misy casera de vitesse nefa tsy tsy ao intsony dia mandeha mafy lasa miteraka zava-doza zany ilay izy. Tokony hisy lalàna hentitra mihitsy zany aloha ny tena marina, tokony hisy ilay lalàna hentitra dia amin'izay mba manaja ilay fananana iombonana ilay vahoaka. Ny fananana iombonana dia fananana iraisana amin'ny besinimaro. Hitambarana, izany hoe tsy tsy anahako irery izany ilay izy fa hitambarako amina mpiara-monina manodidina ahy. Tsara roa, misy ny olona izay mbola tena manaja ny soatoavina malagasy, manaja izany hoe fananam-pirenena izany an, dia tena manaja antsakany sy andavany amin'ireny. Misy ny mpianatra kely izay voabe any an-tsekoly an, Mahafantatra tsara mihitsy hoe aza ariana eny amin'ny lalana ny fako dia afaka mitsimpona an'ireny fako ireny izy aterina any amin'ny toerana izay tokony hametrahana azy. Vahaolana mety sy tsara indrindra ahafahana manaja an'izay fananana iombonana izay, anankiray aloha miainga avy ao an-tokantrano ilay izy. Avy amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka izany, mifanabe, mifanoro, izay miitatra hatrany amin'ny sekoly moa izany fampianarana izany. Ilay fanentanana, ny fanentanana atao amin'ny vahoaka mba fanentanana hoe tena azon'ny sainy ary mazava aminy tsara fa mazàna koa mantsy ilay fanentanana ataontsika lasa publicité ilay izy fa tsy fanentanana dia tsy misy vokatsoa eo amin'ny fiainan'ny vahoaka mihitsy. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.